rehefa resaka mivika fa mialohan'izay aloha dia misy festival ray goavana ao anatin'ny tontolon'ny fahasalamana miarahana amin'ireny sy ny zaza izay atao amin'ny farapara amin'ny volana jona ho famaranana ny volan'ny ankizy izany fa 7 sy 17 volana jona no atao izy tia miaraka amintsika eto i Ramahandry Soafar. Salam. Salam, manao ana daholo rehetrarehetra dia miarahaba rehetra ihany koa andreo olona izay manaraka ny fandaharana mety magnifique amin'izao sy fotoana izao. Festival mère enfant andian'ny faharoa izy ity raha tsy diso tamin'ny heritaona no anisan'ny festival natosiky ny Midi Magnifique tamin'ny Midi Magnifique vao nitsangana tamin'izany fotoana izany izao tsika miara mifampitatana ao anatin'ny festival mère enfant manao sy ahoana avy indray any amin'ity taona ity. Mamerina ny fankasitrahana anareo amin'ny fiara-miasa izay naomby dia naomby tokoa. Tamin'ny heritaona tovy ihany ny daty fa 12 sy 13 telopolo ny volana jona tamin'ny heritaona nisy ny andiany voalohany, ny andiany faharoa amin'ny 12 sy 13 telopolo volana jona. Telona izy. Telo andro. Dia ao anatin'ny fikarakarana an'io hetsika andiany faharoa io dia misy fifaninanana lehibe anankiroa ampiavaka ny tamin'ny heritaona sy ny amin'ity taona ity izany. Fifaninanana ho an'ny reny dia fifaninanana ho an'ny ankizy. Tsy aivana fa ny hetsika dia ao ambany fitariana ministera ny fahasalamam-bahoaka fiara-miasa izany ilay izy. Ny ho an'ny reny dia ambassadrice en santé ny anarana fifaninanana izany hoe ireo reny izay ho lasa ambassadrice dia hiara-hiasa amin'ny ministera ny fahasalamana sy ireo mpiara-mombon'antoka rehetra amin'ny ministera ny fahasalamana. Izavy ny reny mahazo manao amin'ny fifaninanana. Eo indrindritsika izao 20 ka hatramin'ny 30 taona ihany izany hoe jeune maman izany vehivavy vao efa niteraka bien sûr satria jeune maman ilay resahana tafiditra ao anatin'izay ny faritra enina eto Antananarivo sy ireo faritra dimy hafa izany faritany izany ilay resahako fa tsy faritra azafady tompoko dia afaka mandray anjara daholo dia ny fisoratana anarana hatramin'ny 15 ny volana Mai ho an'ireo concours anankiroa ireo ny ambassadrice en santé izany ny fobe paritra ny fahasalamana na direction régionale en santé no misoratra anarana dia ho an'ny ankizy modely eto Antananarivo kosa ny ankizy modely dia eny amin'ny fobeany radio télévision record iny nosy zato no misoratra anarana. Le ankizy modely mbola misy fotoana ho resahantsika lalina kokoa fa ntiako ivalaparana kely ilay reny modely ambassadrice maso ivo hitondra ny fahasalamana misy maso tsivana ve hoe ahoana ny afahana hoe reto no mahazo mihitsy ohatrany jeune maman tomaty tsara tsy mifoka sigara ohatra tena misy dia misy tokoa masotsivana voalohany indrindra aloha izany tsy maintsy ao anatin'io faritaona io izay mihoatra an'io izany misy carte d'identité nationale ho jerevana amin'ilay izy izay mihoatra an'io izany dia efa tsy tafiditra ao anatiny aloha dia efa niteraka satria jeune maman ilay resahana eto dia ankoatran'izay dia mila mahafantatra amin'ny ankapobeny dia olona salama aloha bien sûr misy certificat médical zany manaprofo an'izay zavatra eo olona salama tsara le vehivavy satria olona ambassadrice manahirana raha ohatra ka izy tsy salama dia ankoatran'izay dia mila manana fahalalana ankapobeny ihany koa izy eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana ireny sy ny zaza sy fahasalamana ankapobeny na eo anivo ministera io sy ny sampandrara rehetrarehetra izay misahana ministera ny hôpitaly sy ny sisa dia tokony ho fatapatana izany fahalalana ankapobeny izay sy ny torohevitra izay mampiavaka ny faritra misy anazy faritany azafady faritany misy anazy ohatra izany hoe fombafomba raha ohatra hoe mararikibo ny zanakao ohatra ina ny zavatra ataonao aloha remède de grand-mère zavatra ohatra izany izy mahafantatra an'izay zavatra izay dia avy eo mbola ho formeny izy avy eo mikasika ny fahasalamana dia hiampita anao sensibilisation miaraka amin'ny ministera ny fahasalamana sy ireo mpiara-mombon'antoka rehetra. Izay mihitsy ny tiako fantatra ino moa izany no tena
anjara andraikitra le ambassadrice rehefa voafidy izy rehefa avy eo a inona anjara andraikiny eo anivon'ny fahasalamam-bahoaka le ambassadrice zany a faritra enina ihany mandray anjara telo amin'ny isaky ny faritra de efa mahazo loka mahazo fanomezana avy any afaka mandray anjara daholo a de ireo telo voalohany ireo mahazo loka fa ny ray ihany ny ambassadrice miakatra ty Antananarivo manao an'le miatrika an'le festival Mère et Enfant amin'ny volana Jona de misivana zany tena zay fotoana zay amin'ny 5 ny volana Jona fara fisoratana anarana zay antanana antsika rehetra zay te volana May azafady tompoko any antanana antsika rehetra ndray anjara am'le izy ireo reny ireo a dia ampiasainy miara-miasa mavitrika amin'ny ministère amin'ny resaka fanentanana amin'izao fotoana zao ohatra zao fantatritsika zao ohatra hoe misy reny misy tsy salama ohatra izy de dokotera inona tokony atonony amin'ny sehatra fararina ohatra zao ohatra de zany zavatra any be da be ny olona tsy mahafantatra aiza ny tompo-pahasalamana tokony atonina rehefa ohatra n'izao misy aretina maro isan-karazany indrindrindrindra hoe inona ny tombontsoa ny fampinonondreny zavatra ohatran'izany de ho ampiasain'ny mpiara-mombonantoka iasa zany a amin'ny resaka fanentanana ho an'ny fahasalamana indrindrindra fahasalamana reny sy ny zaza le ambassadrice io ray ray isaky ny faritany ray isaky ny faritany ray isaky ny faritany ray isaky ny faritany fa telo isaky ny faritany de efa mahazo loka fa 5 volana May ny fara fisoratana anarana ho anareo reny rehetra zay manam-pikasana ny anao an'ity fifananana ambassadrice ity a ny fara fisoratana anarana ny fitoerana isoratana anarana dia eny amin'ireny a sampana fahasalamam-bahoaka eny DRS rery ihany DRS direction régionale ny fahasalamana misy antsika tsirairay avy no anaovana zany ary jeune maman no afaka mandray anjara amin'izy ity ny laharana 034 40 151 57 no afahantsika miantso raha misy fanampim-pahazavana tianareo hoentina fa mialohan'izay dia fakafakao tsara ihany koa aloha hoe inavy ny zavatra tokony ilaina afantatra momba ny fahasalamana dia afahanareo miatrika n'ilay sedra sy fifidianana rehetra amin'ity fifananana ambassadrice de la santé ity